Ny voalohanteny dia ny fiarabanantsika rehetra tratra ity isan-taona eto Ankaramalaza ity izay efa mahazatra antsika tokoa. Koa ny tenin'Andriamanitra anjarantsika toko fahadimy ny andininy voalohany ka hatramin'ny faha 1/10 kanefa dia mamela ianareo raha hanomboka ny famakiako ny teny amin'ny toko faha 4 ny andininy faha 3/10 dia mitohy amin'ny toko fahadimy ny andininy faha 1/10. Tsy dia lava loatra io, fohifohy ihany. Tesalonina voalohany toko faha 4 manomboka amin'ny andininy faha 3/10 mahatratra ny toko fahadimy ka hatramin'ny andininy faha 1/10. Toy izao ny vaky ny teny amin'ny anaran'i Jesosy. Fa tsy tianay tsy ho fantatrareo alahany amin'izay mody mandry, mba tsy halahaliovanareo tahaka ny sasany izay tsy manana fanantenana. Fa raha inoantsika fa efa maty Jesosy sady efa nitsangana indray, dia toy izany koa ny tondran'Andriamanitra izay efa nody mandry tao amin'ny Jesosy hiaraka aminy. Fa izao no lazainay aminareo amin'ny tenin'ny Tompo, isika izay velona ka mbola mitoetra mandra-piavin'ny Tompo, dia tsy mba hialoha izay efa nody mandry tsy akory, fa ny tenany Tompo no hidina avy any an-danitra amin'ny fiantsoan'ny feo ny arkanjely ary ny trompetran'Andriamanitra. Ka izay maty ao amin'ny Kristy no hitsangana aloha, ary rehefa afaka izany dia isika izay velona koa mbola mitoetra no akarina hiaraka aminy hoeny amin'ny rahona hitsena ny Tompo any amin'ny habakabaka, dia ho any amin'ny Tompo mandrakariva isika. Koa dia mifampinoana ianareo amin'izany teny izany. Fa ny amin'ny andro sy ny fotoana rahalahy dia tsy misy tokony ho soratako aminareo, satria ianareo mahalala marimarina fa ho avy toy ny mpangalatra amin'ny alina ny andron'ny Tompo. Raha misy olona manao hoe miadana sy mandry fahizay, dia hanjoa azy tampoka ny fandringanana, toy ny fahararian'ny vehivavy raha miteraka, ka tsy ho afa-mandositra mihitsy izy. Fa ianareo rahalahy, tsy ao amin'ny maizina mba hahatratra anareo toy ny mpangalatra izany andro izany. Fa ianareo rehetra dia zanaky ny mazava sy zanaky ny andro, tsy any alina na any maizina isika. Koa dia aza mba matory toy ny sasany isika, fa aoka hiambina ka hahony tena. Fa izay matory dia matory amin'ny alina, ary izay mamo dia mamo amin'ny alina. Fa satria any andro isika dia aoka hahony tena ka hitafy ny finoana sy ny fitiavana ho fiarovan-tratra, ary ny fanantenana ny famonjena ho fiarovan-doha. Fa Andriamanitra tsy nanendry antsika ho amin'ny fahatezerana, fa mba hahazo famonjena amin'ny alalan'i Jesosy Kristy Tompontsika, izay maty hamonjy antsika mba hiara-belona aminy isika na mahatsiaro na matory, koa mifananara sy mifampahatanjaha tahaka ny ataonareo ihany. Amen. Izao tenin'Andriamanitra anjarantsika izao dia mamaly ny fanontaniana apetraka antsika mandrakariva manoloana ny fahafatesana. Satria ity fahafatesana ity dia mahavary hevitra ny maro. Ary matetika aza dia mahatonga ny olona hiala amin'ny finoana ka hanaraka finoanoam-poana, satria mafy ny fahafatesana. Izao nefa amin'ny maha olomboantso antsika kristianina dia tsy afenin'i Jesosy antsika ny amin'ny zavatra ho avy mba hamelombelomana ny finoana sy ny fanantenantsika ny amin'ny mandrakizay.
marina tokoa fa miara malahelo itsika rehefa misy havatsika izay lasa ny fahafatesana. Satria mafy tokoa izany hoe fisarahana amin'ny olona malalatsika izay ny fankazatra tamintsika, izay niara niriaria tamintsika teto amin'izao tontolo izao. Kanefa ny tenin'Andriamanitra eto dia manambara fa hoy izy hoe aoka ny alahelonareo tsy ho tahaka ny alahelon'ny olona izay tsy manana fanantenana. Na aoka ny alahelonareo tsy ho tahaka ny alahelon'ny olona izay tsy manam-pinoana na olona jentilisa. Manao tokoa moa ny fahitany jentilisa ny fahafatesana. Ny fahafatesana dia fiafarana, fahaverezana tsy misy tahaka azy. Satria hoy izy, izay ny hafarany havako. Nindaosy ny fahafatesana izy ka tsy fakahita intsony izahay. Io no itondrany azy. Noho izany dia mamoy fo izy, very hevitra izy, ary dia matetika aza mba hiarovan'ny tenany dia mitady Andriamanitra hafa izy, na mitoky amin'ny ody izy, na mitoky amin'izay rehetra heveriny fa hamonjy azy amin'ny fahafatesana. Io fahafatesana io tokoa dia tena atahorany olona. Raha mijery an'io zany dia io azo ampaherezana ny olona ary azo koa ampitahorana ny olona. Ny mpaminany sandoka dia eo amin'io fahafatesana io no anorenany ny fampianarana. Raha tsy manao izao anao dia ho faty, raha tsy manao ny tisy ty anao dia ho faty. Noho izany dia ity no tokony atao. Dia matahotra ny fahafatesana ny olona dia manaraka ny toroheviny. Teo amin'ny andro antenatenany, tamin'ny andron'ny Lotera, dia nisy koa ny fampitahorana ny amin'ny fahafatesana. Ary nisy mpampianatra anankiray, mpampianatra teolojia antsoina hoe Tetzel, nampitahotra ny olona ny amin'ny fahafatesana. Izao ny ataony amina toerana anankiray izay ataontsika hoe toerana fandarovan'ny olona, dia mitondra kitay be dia be izy dia ampiretiny eo ny afo. Tahaka izao ny any amin'ny elo afo, izao ny any amin'ny elo afo, izao no anariana ny olona any amin'ny elo afo raha tsy mina. Kanefa dia izao azo vidina ny famonjena, azo vidina ny famelan-keloka, dia misy bie maromaro zany io. Raha mividy an'ity ianao dia ny tenanao ihany voavonjy. Mividy an'ity ianao dia ianao sy ny ankonanao. Mividy an'ity na dia ny dadabenao tany aza dia misy tarify isan-karazany. Ary io no hitan'ny Lotera, satria mivarotra ny fahasoavana, hanaovana business ny fahasoavan'Andriamanitra. Ka hoy Lotera fahasoavana dia maimaipoana. Ary zany no hita ao amin'ny Efesianina 2:2, ny 9:7 sy ny manaraka ao, 9:9, hoe fahasoavana namonjena anareo tsy amin'ny asa fandrao isy irearea, fa fahasoavana amin'ny finoana, ny fahasoavan'i Jesosy Kristy Tompo. Ka noho izany dia tiany Jesosy ho fatatsika ny amin'izany zavatra farany izany. Io moa rehefa ny dogmaticien no manao karazana classification ny fampianarana, dia hoy izy hoe ity fampianarana ny amin'ny fitsanganan'ny tena amin'ny maty, ny amin'ny andron'ny tompo ity, dia fampianarana ny amin'ny zavatra farany izay tiany olona ho fantatra. Na dia mbola tsy nisy na experience aza amintsika velona zao misy, dia tiany olona anaovana fampianarana. Ary raha misy moa olona ataontsika hoe nasoin'Andriamanitra niakatra any an-danitra dia miverina, dia tena liana ny olona. Na dia fampianaran-diso aza nataon'ity olona ity, dia manaraka ny olona satria zavatra tsy fantany. Ny amin'izay ho avy. Manao kosa ny fipetraky ny fahafatesana eo amintsika mino. Io ny tenin'Andriamanitra ihany milaza azy. Tsy mba lazain'i Jesosy na tsy mba lazain'ny tenin'Andriamanitra hoe maty ilay olona, fa lazainy hoe nodimandry.
ny hoe nodimandry dia olona mbola ifoa rehefa avy eo. Maty Lazarosy indray mandeha, izay anadany Marta sy Maria dia naniraka tany amin'i Jesosy. Dia zao ny tenin'i Jesosy tamin'ny mpianatra: andeha isika hamoha ny Lazarosy amin'ny torimasony. Na ny mpianatra aza tsy nahazo azy fa heverina amin'ny torimaso hoe angamba matory maraina zao i Lazarosy ka dia ho foazina. Kanefa izany lazan'Andriamanitra ny amin'ny fiheverany, ny amin'ny fahafatesany mino. Ka dia hoy ny teny: nodimandry ao amin'i Jesosy izy. Io marihana tsara, tsy ny hoe nodimandry nakaiza fa nodimandry ao amin'i Jesosy no hitsangana amin'ny maty. Amin'izao fotoana zao dia ohatran'ny fomba, ino filazako azy, fomba fanatontonena ny fahafatesana ny fony olona izay manana havana maty, hoe natsoy ny ray nody any aminy izy. Dia ny fanontaniana: nody any amin'ny ray tokoa ve sa nody nandeha toeran-kafa? Fa mazava ny tenin'Andriamanitra hoe izay maty ao amin'ny Tompo dia io no hitsangana amin'ny andro farany. Ka noho izany dia izao ny aloha lalana antsika izy ary mbola hihaona aminy amin'ny andro farany. Io no tena teny lehibe fampahirezana ny mino. Izany hoe ilay havanao izay maty ao amin'i Jesosy dia ao amin'ny Tompo izy, ary rehefa tonga ny andro farany foazon'ny Tompo izy foa. Ady hevitra amin'izao fotoana zao moa, ady hevitra teolojika ny hoe manakory moa izy io, makaiza ny maty? Maty tokoa ve mizara ao am-pasana sa makaiza? Za tsy hiditra amin'ny ady hevitra teolojika, fa ny tenin'Andriamanitra dia io izy hoe ao amin'i Jesosy izy. I Paoly dia miteny hoe velona antsika ao amin'i Jesosy, maty antsika ao amin'i Jesosy. Tsara pirina ao amin'i Jesosy, ary tsy very izy fa ao amin'i Jesosy. Amin'ny Tompo dia tsy mba atao mitsinitsinina ny olona mino izay maty. Isika olom-bofidiny, olom-boantsony, satria izany indrindra no faneva ny fivoriantsika, dia ny hoe mangataka aminareo aho mba handeha mendrika ny fiantsoana. Ny olona izay no antsoin'Andriamanitra teo amin'ny batisa dia isahirana an'Andriamanitra. Ary zao ny zavatra hita raha mamaky ny tenin'Andriamanitra teo tsika. Toy ny olona mitondra fiara no anazavany Paoly azy eto. Ka izao rehefa hiverina ny Tompo dia prioritera ny maty ao amin'i Jesosy aloha hitsangana. Tsika mpitondra fiara dia misy ilay antsoina hoe CD. Ny CD zany dia rehefa misy tomobile avy any izay amin'ny sens prioritera no andehanany dia mijanona ianao eto, avela izy mandeha. Ary tahaka izay ny hitantsika eto. Isika izay mbola velona rehefa miverina ny Tompo, mijanona daholo aloha, ny maty aloha ao amin'i Jesosy no hiakatra any amin'ny lanitra hitsena an'i Jesosy. Manambara hoe tsy ataon'i Jesosy tsinitsinina izay maty ao aminy. Sambatra tokoa izay maty ao amin'ny Tompo. Dia hoy Paoly, tsara raha mifankahery amin'izany ny kristianina. Aoka hifankahery amin'izany tsika satria ity fahafatesana ity dia tena mahavery hevitra ny olona. Tamin'ny toerana anankiray izay novanginay aza, mbola nitondra fiangonana tamin'izany dia toerana be ambalavelona io toerana io. Fantatsika izany eny Ambatondrazaka eny. Misavy eny Ambatondrazaka mahafantatra an'izany tsara. Fa amin'io toerana io, indrindra fa ny tanora no tena kendrena amin'ilay izy, dia apetrana eny amin'ny lalana ny fanafody. Rehefa mandalo eo ny tanora dia mihetsika devoly. Sekoly anankiray dia tena mihetsika devoly daholo ny mpianatra atao noho ny herin'ny maizina zany. Ka noho izany dia na dia ny kristianina aza dia mitahiry zavatra. Mitahiry zavatra anaty tavoahangy menakosy. Menakosy dia tamin'izay nanontany. Satria handeha hiangona amin'ny alahady maraina iny dia ny ramatoa mba omeo amin'iny koa inona karazana iny izy zany ity fiarovan-tena ity pasitera satria aty aminay ity tena zany no tahotra ny fahafatesana n'izany. Ka n'izany dia za hoe tsy maharo anao nga Jesosy sa iny tavoahangy kely iny no maharo anao.
Zany ny zavatra hita. Ka noho izany hoy ny tompo dia aoka hifampahery amin'izany isika, fa tsy misy famonjena amin'ny hafa afa-tsy ao amin'i Jesosy Kristy irery ihany. Rehefa malala izay mandre izao tenin'Andriamanitra izao, manahoana ny fanantenanao? Mitoetra ao amin'ny tompo ve ianao? Amin'ny maha olomboason'i Jesosy ianao? Sa mbola hafa no iakinan'ny fonao? Ka dia mampianatra antsika izao tenin'Andriamanitra izao, mba hitodiantsika, hanaovantsika inventaire ny fiainantsika, hoe manahoana moa zaho io? Matoky an'i Jesosy sa mbola matoky zavatra hafa? Ny amin'ny andron'ny tompo i Paoly dia tsy misy hosoratako na ampianarako anareo, fa ianareo mahalala ampianariny tenin'Andriamanitra fa ho avy toy ny andron'ny mpangalatra izy. Eo moa dia mampitandrina ihany ny olona varimbariana na dia ny mino aza, ka sao dia manao akisitrika amin'ny fahotana. Tetika lazaiko ity, tahaka ny olona mandro dia makisitrika any dia mivoaka indray, kisitrika any dia mivoaka indray. Sao dia izay no ataontsika amin'ny fahotana. Mbola ela izay. Izay moa zavatra ady hevitra tamin'ny voalohany, tamin'ny andron'ny apôstôly. Ao ny nilaza ao vetivety izy dia ho tonga. Dia ao ny manao ela izay nilazana ho avy izay kanefa mbola tsy tonga. Noho izany dia hanao izay danin'ny kiboko aloha. Dia io no ampitandremin'ny tenin'Andriamanitra eto. Ka hoy ny tenin'Andriamanitra amintsika eto, izy hoe sao dia misy sao ny sasany manao hoe miadana sy mandry fahizay ny tany dia hanjo azy tampoka ny fandringanana. Sasany ao anatin'ny fahamamona no tonga ny tompo, ny sasany ao anatin'ny filibana maro samihafa no tonga ny tompo. Ka mampianatra antsika Jesosy eto hoe tandremy, miambena. Nanontaniana ihany Lutera tamin'ity miambena ity, dia ina moa Lutera nataonao zao rehefa tonga Jesosy? Nga misy zavatra ataoko izy Lutera rehefa manohy ny fambolona poma. Ao Wittenberg, io tena toerana ngeza be asa ohatran'ity fiangonana ity ngamba, sarony rose ny Lutera. Dia izay vahiny tonga any mamboly poma daholo. Izay sy président tao namboly poma tao, tsika iny président tao Wittenberg, mamboly poma ao zany izay mandalo any. Dia io no resahan'ny Lutera zany hoe tohizako ny asako andavanandro. Inona ny valite, inona ny tiany Lutera ampiharina amin'izany amin'ny fahatongavany andron'ny tompo? Ny andron'ny tompo zany ny fiverenana. Zany hoe ny olona ao amin'i Jesosy dia miambina mandrakariva. Zany hoe ao anatin'ny fiambenana mandrakariva izy. Satria zanaky ny mazava. Misy tenin'i Jesosy ao amin'ny Jaona 4:7-20. Izao ny teniny: izay mino ahy dia hitandrina ny didiko, ary ti azy ny raiko, hakao aminy izahay, ka honina ao aminy. Monina atao amiko Jesosy, monina ao aminao Jesosy. Dia mbola ho tahirana koa ve ianao tompo? Jesosy nefa ao. Dia zaho hoe makasarisary aho zany, dia zaho izao ngamba no ataon'i Jesosy. Faza fandehantsika fa tonga ny andro farany. Ao amiko ao izy ka. Zany hoe ao amiko ao Jesosy, dia tsisy fotoana zany izay hoe tsy homanako na tsy homananao rehefa ao aminao Jesosy. Fa ny ivelan'i Jesosy no tratry ny tiraty. Io no antsoina hoe ao amin'ny maizina. Ka hoy ny tenin'Andriamanitra, ianareo tsy ao amin'ny maizina ka hatratra anareo zany, fa ianareo dia ao amin'ny mazava. Zanaky ny mazava ianareo, noho izany dia azo antoka, fa tsy hahatratra anareo zany. Ny fanontaniana apetratsika amin'ny fiainantsika riavana isan'andro dia hoe ao amin'i Jesosy ve azo sa efa nifindra? Ny fo manko dia manana aretina sarotra sitranina. Indraindray tsika dia ampionona ny fotsika ny mazoto mivavaka. Hitanao anao zao mazoto mivavaka. Hitanao? Hitako io ka. Ianao zao dia mahavita didy. Hitanao anao mahavita didy? Hitako io. Ianao dia manao zao. Saingy izao le tena toetry ny fonao izay efa miala amin'Andriamanitra, fa manao ny fivavahana ho fahazarana, tsy atondrony ianao iny.
Ka eo mahatonga ny hoe ny fiainana kristiana dia fiainana ametrahana fanontaniana mandrakariva amin'ny tenako. Ao amin'ny Jesosy ve azo safitahany foko amin'ny zavatra maro samihafa. Dia ao amin'ny Jesosy ihany no anontaniana azy. Jesosy no mahay mahazava ianao zao, ary izay no asan'ny fanahy masina. Ny fanahy masina dia mampahatsiaro atsika rehefa mivily lalana atsika, ka anaovany hoe tandremo ity ny lalana ka andehana, aza mandeha amiri, na dia betsaka ny makany aza makany ianao fa ity ny lalana ka andehana. Ao amin'ny Jesosy no ahaizanao ahatsapahanao an'izany zavatra izany. Ampy ny mahazanaky ny mazava araka ny tenin'ny Paoly eto dia zao misy zavatra ampahafantariny tompo anao ary misy zavatra ampianariny ianao. Ny ampahafantariny aloha dia ny fiainan'ny maizina, ampahafantariny mba tsy ahazo anao, ary io no resika mandrakariva tamin'ity fianarana ity. Raha mijery isika ny Efesiana 4 izay misy ny teny fanevantsika dia mampahafantatra ao ny tompo hoe aoka esory izao zavatra izao, lolopoka, halatra ka fialonana ka marobe ny zavatra tany sainy ao izay fiainan'ny maizina. Fa tany sainy koa ankila, indrindra moa ny Galatiana tena manambara azy. Ny Galatiana 5:5 dia hariharinao ny asan'ny nofo, io ny asan'ny maizina io. Dia ny 2:20 dia ahariharina koa ny asan'ny fanahy, ny asan'ny mazava. Ka ny fanontaniana mipetraka dia aiza amin'ireo ny misy ianao? Ato amin'ny asan'ny zanaky ny maizina ve sa efa ato amin'ny zanaky ny mazava? Fa ny tenin'Andriamanitra dia manao hoe rahalahy, aoka ianareo tsy handeha intsony tahaka ny teo amin'ny nalehanareo fahiny tao amin'ny maizina, fa efa natsoina ny ala amin'izany maizina zany ianareo ho amin'ny fahazavany mahagaga. Araka ny fampianarana hitantsika teo, tsy tiany devoly ianao handeha amin'izany lalany mazava izany. Izay ny zavatra hita. Noho izany dia amporisihina koa ianao mba hitafy ny fiadian'Andriamanitra, araka ny hitantsika ihany koa amin'ity teny ity. Na ny fiainana ny olona mino zanaky ny mazava, zao no nampahafantarina zany izao ny asan'ny maizina. Izao kosa no ampianarin'i Jesosy atsika. Satria ny fiainan'ny olom-boantso dia fiainan'ny olon'ny lanitra. Araka ny tenin'i Jesosy, raha naniraka ny 70 lahy izy dia faly ny 70 lahy satria nanaiky azy ny devoly noho ny anaran'i Jesosy. Dia zao ny tenin'i Jesosy: aza mifaly ianareo satria manaiky anareo ny devoly, fa mifalia satria voasoratra any an-danitra ny anaranareo. Ny anaranao zany voasoratra any an-danitra, ny anarako voasoratra any an-danitra. Tsy tiany devoly zany hoe olona voavonjy ianao. Raha no azony natao dia nangalariny koa le boky any an-danitra any, fa tsy azony atao intsony, koseny eo ny anaratsika, koseny devoly, fa tsy azony atao. Ka noho izany dia misy fitaovana izay asain'i Jesosy ho itafianao, anananao. Mitafia finoana ho izy sy fitiavana. Mitafia finoana sy fitiavana. Ary iny moa dia antsoiny hoe, araka ny voalaza teo, raha eo amin'ny fiainan'ny miaramila dia fiarovan-tratra. Ato amin'ny tratra zany izay mahatonga ny miaramila na ny ataontsika olona ataontsika filoham-pirenena manisy gilet de ino filazana iny, antiballe, satria raha voany fo dia vitany amin'ilay olona. Dia izay koa mahatonga ny hoe asiana fiarovan-doha.
Satria raha fa voany aloha dia vita koa ny amin'ny olona. Ka ny tireur d'élite dia ny tratra ny kendreny ary ny lohany kendreny. Fa raha izy mikendry ny tongotra ao dia mbola manasazy ianao fotsiny izay. Aza manao tsona amin'ny manaraka dia ny tongotra ao no tifirina na ny fenao satria mbola azo sabony iny. Fa rehefa tonga any amin'ny tratra sy ny loha dia vita ilay olona. Izany hoe misy zavatra point vitaux na point vital ao amintsika ao io izay tena kendreny devoly. Misy zavatra tena kendreny. Izy psikology mahay. Rehefa ity no atao dia mihemitra ity olona ity. Fanantany aby ny fahalemetsika io. Izy efa nihaona tamin'Andriamanitra hatry ny ela. Ianao mbola zazavao aty fantany tsara. Rehefa ity dia izao natao. Ka noho izany dia mitafy fiarovatratra isika. Dia atseno ny finoana. Io zany be dia be ny zanatsipika tamin'ny taloha moa zany mbola tsy nisy ny tafondro, mbola tsy nisy ny kalaknikov, fa zanatsipika no nampiasaina alefan'ilay ratsy. Mandeha avy any tonga dia mikendry ny tratra, tonga eo tonga dia mivery satria misy fiarovatratra ilay olona. Tahaka izay ny fampianarana maro samihafa misy amin'izao androntsika zao. Be dia be izy amin'izao. Indrindra amin'ny fotoana izay mahasarotra ny andro. Inona mahasarotra ny andro zany dia ny fahantrana, ny aretina, ny zavatra maro samihafa dia eo ny zanatsipikan'ilay ratsy. Ary amin'izao misy ny antsoina hoe théologie de la prospérité. Izany hoe teolojia ny harena. Rehefa tonga ato aminay ato ianareo tsy mba mahantra zany mihitsy. Amin'ny ilany marina satria ny tompo dia mampanankarena anao. Fa ny anazy iza ny voalohany ao amin'ny tompo dia mandalo ny hazo fijalian'i Jesosy, ny fananana an'i Jesosy ny tena harena. Izay zany ao amin'ny tompo. Izy no tokony ho tonga aloha. Fa ny anazy io ny harena, ny mamoana tsy marina, io ny voalohany. Izay vao ny tompo, mifamadika ny rasa. Fa ny tenin'Andriamanitra dia izy katsao aloha ny fanjakany sy ny fahamarinany dia anampy ho anareo ny zavatra rehetra. Mandeha ny fampianarana maro samihafa dia araka ny voalaza Jesosy irery ihany tompoko. Ireto namantsika finoana hafa reto moa dia indrindra miady hevitra. Dia niady hevitra tamiko izy mikasika an'i Jesosy. Dia zaho ny ao faritako aloha ny iadiasika hevitra ao amin'i Jesosy. Mino an'i Jesosy ve ianareo? Andraso aloha fa andao hiady hevitra. Tsy miady hevitra. Mino an'i Jesosy ve ianareo? Andraso aloha. Za tsy mihaino. Tsy maintsy ao amin'i Jesosy aloha. Asa mba miady hevitra amin'ny olona izay tsy mino an'i Jesosy. Lany hevitra izay lazainy tenin'Andriamanitra izy hoe tandremo ny ady hevitra fa mamono finoana. Mamono finoana. Ny anazy tsy miova tsony. Misy koa ny sasany mampiasa tenin'Andriamanitra tokana ihany. Amin'ny Lutera dia izao, ny tenin'Andriamanitra dia mifanazava ny tenin'Andriamanitra. Fa tsy misy mifamono. Raha ihany ny fantany, iny amin'izay mety eo aminao. Manao hérésie zany izy. Manao hérésie izy. Zany hoe tenin'Andriamanitra tokana, iny no. Ka noho izany dia mila mifototra amin'ny tenin'Andriamanitra. Mila mifototra amin'ny finoana itsika. Io no voalazan'ny tenin'Andriamanitra ao amin'ny Petera. Ny fahavalo, izao izy, ny devoly fahavalonareo dia mandehandeha tahaka ny liona mitady izay arapana. Tohero izy ka mitoera amin'inona ianareo? Amin'ny finoana. Finoanan'i Jesosy. Izay zany ny finoana. Anoherantsika ny fampianaran'i Jesosy. Sy ny fitiavana. Matetika mampisy korotana na amin'ny fiangonana, na amin'ny fiarahamonina, na amin'ny mpivady, na dia ny sy ny fitiavana. Ny fitiavana lazainy eto dia ny fitiavan'i Jesosy. Ny fitiavana izay tsy mitady ny azy ihany, fa mitady koa ny any hafa. Mahavoany antsika moa koa ny fitiavantsika zany eto hoe inona mba hampamandimandina an'ity tenako ity. Ka na dia hitondra fahafatesana ho any hafa aza dia lasa ihany. Za tsy mahafantatra ny ianao fa ny ahy ihany. Izay ilay fitiavantsika. Fa ny fitiavan'i Jesosy dia izy koa ilay nivakiana teo.
ny ao amin'ny Efesiana toko faharoa ndiny fahadimy hoe aoko ao aminareo zao hevitra na saina zao izay tao amin'ny Kristy Jesosy koa fanadia manana endrik'Andriamanitra sady Andriamanitra izy dia nataona ahoana nofoanany ny tenany naka ny endriky ny olombelona izy ary nanetry tena hatramin'ny fahafatesana aza mba hanandratana anao mba hanandratana ny angatahana amintsika eo dia hoe 50% tiavanao ny tenanao 50 fa iny ohatrany tsy mitosofo ny an'i Jesosy dia hoe didy vaovao nomeny Jesosy didy vaovao no nomeko anareo dia ny mba hifankatiavanareo aoka ho tahaka ny tiavako anareo i Jesosy ny mba hifankatiavanareo koa manahoana ny tiavan'i Jesosy ianao nanolorany ny tenany nanandratana anao ho rahalahina dia mpanota zao asika dia ka ny fitiavana io zany dia izao ny fitiavana manarona fahotana maro dia be dia be ny fahotatsika be dia be zay fahotako zay kanefa dia rehefa mijoro eto dia ohatrany hoe tsy manatsiny zany noho ny amin'ny Jesosy fa hoy izy olona anankiray zay izy io izy raha nisy écran andalovan'ny fahotana vitatsika dia hogakany rikany any rano bangezangeza ny any ranonary fa saroman'i Jesosy amin'ny fitiavana ka io zany no ambara eto hoe mitafia finoana sy fitiavana reseo amin'ny soa ny ratsy eo zany nilazako teo hoe tsy mahazatra asika nyty fa mahazatra dia izay manao masoatsy amiko dia anaovako masoatsy koa zaho za raha nome zavatra za ohatra hoe amin'ny maha olombelona dia iza no omeko an'ity ranonare angamba mahavaly ianao tsy mahavaly eto kely ny coefficient azonao amin'izay raha olona manao matematika fa ny tena be coefficient indrindra dia izay tsy mahavaly no tiavina zay ny any Jesosy ny tsy mahavaly satria izy hoe raha olona mahavaly no anaovanao any izany tsy midika ho aza manaova soa amin'ny olona rehetra izay angamba ny tena hitondrana azy sao dia fampianaran'ny tonia zany pastera io dia hoe aza manao soa amin'ny olona salamizao fa ny tiako lazaina dia ny hoe ny zavatra ataotsika dia manampy ny olona rehetra amin'ny toerana rehetra misy azy tia ny olona rehetra na ny manana na ny mahantra na ny marary na ny tsy fantatr'itsony na ny lehibe na ny kely tiavina daholo tahaky ny tiavan'i Jesosy atsika io zany io ilay fitiavana ambarany eo ty moa dia eo no ambarako teo hoe mifameno ny zavatra ambaran'i Jesosy ny ambaran'ny tenin'Andriamanitra io angely ilazain'i Paul zavatra telo no mitoetra dia ino izy finoana fitiavana fanantenana io no ambarany eto izay tokony ho tafitsika dia ny fanantenana tokony hanana fanantenana fa ny kristiana tsy manana fanantenana dia kristiana maty fahavelony ihany tsy fanantenana ny fiainana mandrakizay hoe maheto anao zao fanantenana hanana fiainana tahaka an'i Jesosy fanantenana amin'ny fiainana tsara rehetra manahoana ny toetranao ao amin'ny tompo manahoana mitafy ny finoana sy ny fitiavana fanantenana venao amin'ny fanarahana ny tompo io ny fanontaniana mipetraka amintsika ambaran'ny tenin'Andriamanitra koa eto fa fitaovana anankiray koa dia ho fiarovan-tratra ny fiarovan-doha ny fanantenana ny famonjena ho fiarovan-doha io zany io ilay fanantenana voalazako teo hoe manantena antsika ny famonjena ho fiarovan-doha manana fanantenana ny kristiana Jesosy ny mamonjy azy Jesosy ny tompony ary izany no fanantenana na dia ny mpianatra aza rehefa mianatra manao fanadinana ka tsy manana fanantenana ho afaka dia tsy afaka n'izy zay fa raha ianao no manana fanantenana ho afaka dia ho afaka ianao ka ilay fanantenana dia tsy zavatra tenenina fotsiny hoe manantena aho ka fa izao inona ny fototsy ny fanantenanao any zany izy
raha azo boboka ny ozy anao dia manantena tafavoaka amin'ity azo boboka ty lasakany ianao. Fa raha amin'i Jesosy izay tena Andriamanitra tokoa, mpamonjy, mahavonjy ianao amin'ny fiainao manontolo no anorenanao ny fanantenanao, dia ahazo tokoa ianao. Ary io fanantenana io no nandehanan'i Paoly. I Paoly ane mafy ny fiainana azo an'i Paoly, mafy ny fiainana azo an'i Paoly. Fa indray mandeha Paoly dia tena nokapohina, dia nasipa anaty ato ohatra hoe raha teto dia anala kafe anatsika any fa maty any Paoly dia velona ihany Paoly lava. Raha izaho zany mieritreritra hoe raha izaho tena kely finoana zany dia hoe ahitako loza izy ty, tao aloha mba haka-repo kely. Ny an'i Paoly vao maika ny redareda ny finoan'i Paoly. Izao moako ny an'i Paoly. Indraindray ny fahorian'ny kristianina, ny zavatra sarotra amin'ny fiainantsika kristianina dia famonjena ny hafa. Misy zavatra mahazo anao dia famonjena ny ankohonanao, famonjena ny namanao. Izay no nitranga tamin'i Paoly sy Silasy tao Filipy, tany Filipy. Paoly nikapohina izy sy Silasy tany an-tsena tany, nampidirina tany an-tranomaizina, ary ny tranomaizina romanina tamin'izay fotoana izay dia misy kategoria. Maivamaivana ny heliko dia eto amin'ny voalohany eto, mafimafy kokoa dia amin'ny efitra manaraka. Fa ry Paoly sy Silasy any afovoany any. Ary mbola nasiana boloky hazo koa, zany hoe efa any afovoany any dia nasiana hazo be koa mitongotra mba tsy afaka hetsika. Inona no nataon'izy roa lahy tao? Nihira fiderana saotra an'Andriamanitra. Manao an'izany ve itsika tompoko sa hanome tsinan'Andriamanitra? Izay no betsaka amin'izao. Nao Jesosy, izay efa nipaoko anao izay dia izao ihany koa no mahazo ahy. Dia mbola kelikely ihany amin'ny atsika. Fa nahazo an'i Paoly sy Silasy, nahazo kapoka. Teo amin'ny romanina zany dia misy kapoka 700. 700 ny kapoka mahazo ny tsirairay. Angamba efa vangavanga daholo ny lamosina dia apetraka any anatiny ny hirahira fiderana. Io no tsy tantin'ny devoly. Zany hoe ianao misaotra an'Andriamanitra amin'ny fotoana sarotra. Io no tena tsy tantiny io. Fa ny tena tiany dia ianao ho betaraina amin'ny fotoana sarotra. Dia izao ve ny mahazo ahy? Dia izao dia faly izy amin'iny. Fa tsy hitanao mihomea izy any ambadimbadika. Io fa efa voa. Io fa efa voa. Io fa hiala io zao. Fa rehefa anao misaotra anao Andriamanitra fa anamboaranao ahy fotsiny ity. Dia hoy Paoly zany raha mamaky romanina toko fahadimy tsika ny andiny fahatelo dia izy hoe na dia amin'ny fahoriana aza dia maninona aho izy? Mifaly aho. Iza no mahay mifaly amin'ny fahoriana? Dia izao ny olom-boantso ary izay zanaky ny mazava. Izay monko ny tenin'i Paoly. Noho izany ny aretako izao zavatra izao satria fantatro izay inoako. Izay monko ny azy io. Fantatro izay inoako dia mijoro amin'ny fanantenana. Ny tsy fahafantarana an'i Jesosy koa ny ry havana mahatonga antsika mivadibadika io. Ary indray Jesosy iny dia lasa koa mihazakazakana. Dia averina. Ary koa izy dia lasa koa mihazakazaka maka. Tsy stable anao zany amin'ny finoana fa miovaova. Kanefa ny tenin'Andriamanitra dia izy hoe aza mino izy hoe ary Kristy. Fa ny fanjanan'Andriamanitra dia aiza? Ao anatinareo. Satria ao Jesosy. Ao Jesosy. Izay nahatonga ny Billy Graham rehefa nanontaniana zazavavy anankiray. Ka izy zazavavy ny liba tamin'izao fiainan'izao izy. Dia izao no nataony rehefa niova kristiana. Mba akory moa zao Billy Graham nanaovako ny fitafiako zao? Fitafina manakory? Tokony robe lava be ve sa manakory? Dia hoy Billy Graham, antanio an'i Jesosy izy fa ianao efa ao amin'i Jesosy, antanio azy. Zany hoe ny fanahy zany mampianatra anao. Jesosy mampianatra anao. Ity no izy fa tsy olona tsony mampianatra antsika. Ka eo zany mahazava-dehibe ny fananan'i Jesosy. Ka noho izany dia ny fahafantarana an'i Jesosy zany zava-dehibe. Io no mahatonga antsika hiderazina dia amin'ny sarotra, hanana fanantenana dia misy zavatra sarotra hatrehantsika amin'ny fiainantsika. Miredareda ilay fanantenana an'i Jesosy eo satria fantatsika izy.
Ka ho anao izay mbola tsy dia mahafantatra loatra an'i Jesosy, ataovy izay ahafantaranao azy. Izay nge nitondrana antsika eto, hahafantatra ny amin'i Jesosy, mba tsy ho diso fanompoana ianao. Fantatrao ve Jesosy fa tianao izy io? Zay nge izy io. Fantatrao ve Jesosy fa tsy manadino anao Jesosy? Fantatrao ve Jesosy fa manafaka anao izy? Zay. Fa izao ny prioriteranao sy prioriteran'i Jesosy. Zay no olana. Itsika zao raha misy zavatra sarotra dia ity Jesosy mahazo ahy ty, hiafaho amin'ity aho aloha. Ty, raha tsy afaka ty, tsy hanompo anao aho. Terenao anao signature contrat any Jesosy. Fa hoy Jesosy, irika ity ny atsika ity aloha ny voalohany. Rehefa vita ity, manaraka ao azy ny zavatra rehetra. Izay ny amin'ny Jesosy io. Izay mahatonga ny Paoly manao hoe tsy zaho tsony no velona fa Kristy atao anatiko no velona. Velonao aminao ve Jesosy ka hahatonga anao hanana finoana, hanana fitiavana, hanana fanantenana. Io zany no ampianarin'ny tenin'Andriamanitra atsika. Itezany atsika. Ka izao tsy tonga avy hatrany dia hainao, na izaho zao tsy mahay azy. Fa izao ampianarin'i Jesosy. Fa izay nandray azy hoy Jaona apôstôly dia nomeny hery ho tonga zanak'Andriamanitra, dia izay tsy nateraky ny ra na ny nofo fa naterak'Andriamanitra. Izy io rehefa manaraka an'i Jesosy ianao dia gaga amin'ny fiainanao. Izaho zay mahay zavatra tsara ihany antiako. Izaho taloha izao no nataoko, nefa dia haiko manao an'ity. Tsy ianao tompo fa iza Jesosy manao an'io. Fanavoazana ao amintsika, avoazan'i Jesosy ny fiainantsika. Ka io zany lazainy teny teo, mifampahereza amin'izany tenin'Andriamanitra izany, indrindra amin'izao andro anantenantsika ny fahatongava ny tompo izao. Jereo ny fahasoavana azon'ny olona manaraka an'i Jesosy. Io koa moa zavatra anankiray. Nandretsika io dia hoe dia reraka zay nandeha tany Akaramalaza. Ty moa maina ny andro dia mbola tsara ny ana, fa indray mandeha teo asa raha misy mahatadidy an'izay, rano be daholo ny lalan'iny, adiny 10 anao miary lokombo mandra-pahatonga eto, mandeha dia mianjera, mandeha dia mianjera. Dia ohatrany matiantoka zany ianao. Dia hoy izy sasany, tsy aleo ve manjono toy izay mandany fotoana any ihany. Zerao tsara ny fahasoavana azo. Olona afaka amin'ny fahatezeran'Andriamanitra ianao. Izay no mambara eto. Olona afaka amin'ny fahatezeran'Andriamanitra ka nomeny famonjena amin'ny alalan'i Jesosy Kristy. Jesosy foana ny tondroina. Izay mahatonga ny Karl Barth manao hoe io mpandinika io, hoy izy hoe Christocentrique. Christocentrique zany dia hoe Jesosy ny centre. Na ny Karl Barth hamindra izao dia aminaran'i Jesosy. Todika makaty aminaran'i Jesosy. Apiditra fanjaitra, kofehy amin'ny fanjaitra aminaran'i Jesosy. Izany hoe Kristy no centre fiainana. Ka eto dia ahitantsika ilay resaka hoe Christocentrisme zany hoe Kristy no centre. Fa ny zavatra lazain'ny Paoly eto dia ao amin'ny Jesosy ihany. Tsisy hevitra raha tsy ao amin'ny Jesosy, tsisy zavatra hafa. Olona afaka amin'ny fahatezeran'Andriamanitra ao amin'ny Kristy Jesosy. Io ny voalazan'ny Jaona. Hoy izy hoe raha ny Jaona 4:7-8 dia mitovy amin'ny hoe izay ao amin'ny Kristy zany dia tsy ho azon'ny fahatezeran'Andriamanitra, fa izay tsy mino an'i Jesosy kosa dia mitoetra ao amin'ny fahatezeran'Andriamanitra. Dia moa dia ohatrany misy selatra zay zany mpanao dogmatika amin'ilay izy, selatra. Tonga ilay selatra avy any hamely anao, Jesosy no mitantana manao ohatran'izao. Tsy azo anao. Fa ny any ivelany kosa tonga dia levon'ny selatra, satria tsy ao amin'ny Jesosy. Ka ivelany fahatezeran'Andriamanitra amin'ny alalan'i Jesosy. Olona miarabelona amin'ny Jesosy. Olona miarabelona amin'ny Jesosy ianao. Eo zavatra ilatsika fianarana koa. Izaho ty indraindray dia zaho hoe izaho dia ho an'ny tenako ihany dia manao izay heveriko, dia manao izay ihany. Ianao ty kay olona miaraka amin'ny Jesosy, olona te-polony fanahy masina. Izay tokony ho fantatra. Olona efa miarabelona. Izao ny voalazan'ny Paoly. Isika io
Romains toko fahaenina dia hoy izy hoe niarana levina tamin'i Jesosy tamin'ny batisa, niara-nisangana taminy koa tamin'ny fiainam-baovao. Izay moa ny dikan'ny batisa, levina amin'ny fahafatesan'i Jesosy, atsangana amin'ny fiainam-baovao. Raha ny marina zany dia olona efa nitsangana amin'ny maty isika rehetrarehetra zao, fa ny fahatanterahany no amin'ny fiverenan'i Jesosy. Olona efa nitsangana tamin'ny maty. Noho izany dia sarotina aminao Andriamanitra, ka ilazany hoe raha mangataka aminareo aho mba handeha mendrika ny fiantsoana ianareo. Ianareo ne tsy olona maty intsony fa efa olona velona ao amin'i Jesosy, na dia hoe maty ihany aza ara-nofo fa velona ao amin'i Jesosy itsika. Efa natsangana any amin'izay toeran'i Jesosy. Dia zavatra mahagaga izaho eto toy dia efa any amin'ny toeran'i Jesosy satria efa any ny anarako, any koa ny anaranao. Dia hoy ny teny zany: aza mampalahelo ny fanahy mason'Andriamanitra izay nanaovana tombo-kase anareo. Efesiana 4:4. Aza mampalahelo ny inona hoy izy ny fanahin'Andriamanitra izay nanaovana tombo-kase anareo ho amin'ny andro fanavotana. Ay moa ity fanahy masina mipetraka ao amiko ity dia tombo-kase. Rehefa tonga zany Jesosy dia hijery ny tombo-kase izy. Ny tombo-kase manambara any ranony ianao. Amin'ny taratasy rehefa misy tombo-kase, avy any amin'ny ministra zao ity, avy amin'ny ministera zao ity, avy amin'ny fiangonana ity, sasany avy amin'ny FIB ity. Le tombo-kase io. Ka ohatran'izay le izy. Ianao io dia mitondra ny tombo-kasen'i Jesosy. Manambara anao fa pon'ny lanitra anao. Hampalahilovinao anefa le fanahy masina izay nanaovana tombo-kase anao. Inona no mampalahelo ny fanahy masina? Dia ny ota. Raha atao bango tokana, ny ota no mampalahelo azy. Ka noho izany dia io nahatongavan'i Jesosy hanafaka antsika amin'ity ota ty. Tena raiky tapisaka ny ota mako, ohatran'ny tandravadi-koditra zany le ota. Ary araka ny teny mpitoro-teny teto dia hoy izy mpampianatra, toa mamitsika ny ota. Tena mamy ny nofo io ota io. Dia tena kanefa ny kristianina tsy mba manao an'izay. Fa rehefa nanota ny kristianina dia tsy avelan'ny fanahy hipetrapetraka. Raha tsy efa mibebaka izay no anaovan'ny fanahy antsika. Ary izay ny isaoran'Andriamanitra. Tena isaorana azy io hoe ianao nanota iny na dia kely dia efa hibebahanao ity. Bebaho ty tsy chef de tir tsy bebahana dia mandohalika anao mibeba. Zay. Ka noho izany dia mifampahereza amin'izany ianareo hoy ny tenin'Andriamanitra. Ka zava-dehibe ry havana ity tenin'Andriamanitra omeny antsika ity. Satria mampianatra antsika hijotsa hatoky. Manome fanantenana moa izy io. Fahafatesany io aby mampikorotandrotana ny fiainan'ny olona. Hoy izanao hoe maty ao amin'i Jesosy, velona ao amin'i Jesosy. Zava-dehibe zany. Dia korotandrotana ho avy Jesosy dia anakory tsika ty? Hiambina ihany. Rehefa ao amin'i Jesosy aho dia efa ao anatin'ny fiambenana. Raha tsy hoe dia isika ngano minia. Izy io moa ko tahaka ny zazakely io ihany isika io indraindray. Entin'ny dadany na i mamany izy mandeha. Fanesorany ny tanany avy eo. Tena analan'ilay tanany. Kanefa ny ray aman-dreny dia hovany ihany dia tazominy ihany. Satria raha vao lasa ny tanan'ny ray aman-dreny na ny rainy dia anahoana izy? Very izy, maty izy. Na hianjera anaty hady ihany. Izay ny ataon'i Jesosy amintsika io. Dia fihinany Jesosy dia kapony kely aloha dia hoy izy ilay olona nisy olona marary zay niaraka taminay omaly. Ianao ny tao nokapony olona? Nokapony tamin'ny mpitiavana aho. Asa manakory koa izany nokapony tamin'ny mpitiavana ihany aho izy. Dia nanakory zany dia safosafony ihany zany. Dia ampitiavana. Mety ohatran'izay koa ny kapoka Andriamanitra amintsika. Izany kapoka mba tsy hahavery ianao. Satria manahoana olom-boantsony ianao. Sarobidy amin'i Jesosy itsika io zany. Isika ny tsy mahita fa Jesosy sarobidy aminao. Ka amin'izany misahirana izy aminao. Manome anao ny fitaovana ity amboarito ity anaovy ity fa raha tsy manao ity ianao dia tahaka ny ray aman-dreny amin'ny mangatsiaka be io dia za mafana mangatsiaka anao ity anaovy ity fa marary eo anao raha vao tsy manao ity.
ohatrany misy adivaritra be ohatran'izany noho ny fitiavan'Andriamanitra. Ka eo zany dia hoy ny tenin'Andriamanitra: mitafia ny finoana sy ny fitiavana ho fiarovan-tratra, ary mitafia fanantenana ny famonjena ho fiarovan-doha. Dia marana azy tenin'ny Augustin. Mety maro be manana anarana Augustin, fa Augustin ray ny fiangonana zany. Zao ny teniny: tiavo Andriamanitra dia ataovy izay ataonao rehetra. Tiavo fosa Andriamanitra, tiavo Andriamanitra dia manaova ny ataonao rehetra. Ahoana moa ny dikan'izany? Rehefa tian'Andriamanitra anao tsy maintsy anontany: sitrak'Andriamanitra ve ty ataovy ty sa manao ana? Dia jerenao: tsy sitrany ty, miala an'io aho, satria izay ny fitiavana azy. Satria raha nanao zavatra tsy sitrana anao dia mankahala azy. Ka io zany isika, io le fahafahana. Isika zany tsy fahafahana hanota, fa fahafahana ho tian'Andriamanitra sy ny namana. Fitiavana an'Andriamanitra io no miaro antsika. Ka io aby zany no ambaran'ny tenin'Andriamanitra amintsika. Ka engane itsika amin'izao tenin'Andriamanitra antsaratsika zao, mba hitoetra ao amin'i Jesosy. Io ny tenin'i Jesosy: raha misaraka amiko ianareo tsy mahay manao na inona na inona. Tsy hainareo aby zany mandeha amin'ny finoana zany, tsy hainareo aby zany andeha amin'ny fitiavana zany, fa fitiavan-tena no mazaka. Tsy hainareo aby amin'izany fanantenana zany, fa fahadisom-panantenana no misy. Ka hoy izy ao amin'ny Jeremia 7:20: zaho mahalala ny hevitra heverako anareo, hoy Jehovah, dia hevitra mitondra fiadanana fa tsy loza, mba hanananareo fanantenana ny amin'ny farany. Io ny hoe hevitra dia plan. Manana plan misy Jesosy. Zao ny plany amin'ny ranona, zao ny any, zao mba hatafavoaka azy, mba hanana fanantenana amin'ny farany. Ka eo no mahatonga misy olona manao an'izao. Ty dia tazomiko asa moa dia samy manana ny finoana. Ny olona manana ny Jesosy zany tsy mba mikorosy fahana. Mety hantady zavatra sarotra izy, hoy izy anao hoe fikorosoana fahana iny fanamboaran'i Jesosy. Fa ny manana ny Jesosy mitraka foana. Mitraka foana satria manaona Andriamanitra efa nisahirana taminy mba hanana ny fanantenana amin'ny farany. Iza moa no ambaran'ny Jeremia ty? I Jesosy anie io. Rehefa manana ny Jesosy ianao dia manana fanantenana foana amin'ny farany. Zay. Hoy izy le olona zay: raha fefoka Jesosy dia fefoka aho. Satria tsy fefoka Jesosy, tsy fefoka aho. Rehefa miala aminy, zay ianao vao fefoka. Ka no zany riavana dia aoka isika hipetraka ao amin'i Jesosy amin'izao andro iainantsika zao. Ny olona manao ny sitrapon'Andriamanitra no maharitra hatramin'ny farany zao, ny olona mipetraka ao amin'i Jesosy. Tsara antoka anao rehefa ao amin'i Jesosy, araka ny voalaza tao. Io no antsoina hoe zanaky ny mazava, fa ny ivelan'i Jesosy dia zanaky ny maizina. Dia voninahitra ny eo an'Andriamanitra sy anakary fanahy masina izay aratra ny taloha indrindra kao mandrakizay, ary ny fiadanan'ny Tompo ho antsika rehetra. Amen.